Hiroso bebe kokoa amin'ny fanaraha-maso ireo sambokely sy ireo sambombarotra ary ireo sambompanjony vezivezy amin'ny sisin-dranomasina eto Madagasikara ny eo anivon'ny CFM. Teboka maromaro ny tanjona hotsatsarina amin'izany hoy ny talen jeneraly. Afantarana aloha zany a ny ataontsika hoe ny resistance an'le balise zany a izay apetraka eny amin'ny sambo ary a ny fampiasana teknika zany a an'ilay plateforme amin'ny zanabolana izay a hijerevana ny fivezivezen'ny sambo. Ny tanjona faharoa de ny fanomezana zany a andreo le ataontsika hoe sampandraharam-panjakana ny sy ny tompon-tsambo ny accès zany a amin'ny fahitana ny fivezivezen'ireo sambo ireo ka ahafahan'zareo zany a mampiatra asan'zareo zany a amin'ny fahitana ny fivezivezen'ireo sambo ireo araky ny missionny tsirairay. Ary farany fijerevana ihany koa zany a sy fidiniana avy atrany a ny mikasika ny hoe inona no mety hotoy an'ilay tetikasa andrana zany. Ahazo tombontsoa amin'ity tetikasa andrana ity ireo sambo madinika. Lafiny aroloza eny an-dranomasina na ny vonjaina eny an-dranomasina na ny antsoina any amin'ny teny teknika hoe recherche sauvetage maritime zany satria eo amin'io le balise zay napetraka io a de misy bouton anankiray zany a izay afaka tsindrino ny mpanamorony sambo ary de manome avy atrany ny information zany momba ny SOS zany a aty amin'ny administration sahala amin'ny CFIM zany a na ny PMF izany hoe hita aty amin'ny salle de veille zany hoe sambo ihanyna en difficulté ny amin'ny toerana ohatran'izao. Sehatra maro no mikaondo ao anatin'ity tetikasa ity toy ny CFIM na PMF ny ARTEC ny CSP ny CFOM ary ny agence britannique eo amin'ny resa.